Oh,
Andriamanitra lehibe isika misaotran'i Jesosy Kristy tafiditra anatin'izao fandarana izao. Manonona ny fiadanan'i Jesosy Kristy mamirapiratra eo amin'ny voninahiny a. Anapaka ny potsika rehetra any a. Isara ny fiadanany a ho antsika tsirairay avy. Panaraka izao fandarana izao. Matsiaro mbavaka manokana ihany koa andreo manana olana, ireo manana ny tsisalama. Jesosy Kristy ny ampitony ny fanaintainany tsirairay avy a. Araka nefa nanehoany izany teo amin'ny asa fijaliana nandreseny hatramin'ny degré an'ny fahafatesana fahafaly farany. Tsy maintsy resena eny ary araka ny loha hevitra hitanao eo amin'ny titre ny publication ny mivantana ny video de resaka ny tapany faharoa isika ny amin'ny tontolon'ny bibidi de tsinona izany fa ny oresantsika an'io a de ny am'ireo faux profety indray izany. Tamin'ny publication farany nataontsika teo no zaraintsika teo a de nazavaina tao anatin'izany ny amin'ny bibidi tapany voalohany de tsinona izany fa ny fanjakana ireo mioko amin'i Jehovah sy ny mesiany araka ny Daniela 7:17 a ny Daniela 7:24 a firenanao jerena ny publication farany ary namafisy ny Apokalipsy 17:15 fa olona marobe vahoaka firenena maro de nitondrantsika fanazavana tao anatin'izany ary namafisitsika tamin'ny Isaia 17:12 ny hoe firenena maro a sy ny olona maro zay mioko amin'i Jehovah sy ny mesiany. Fa niotsika de hijery a hidekortike hitondra fizarana ny amin'ny endrika bibidi faharoa izay miara-miasa amin'ilay fizarana efa nizaraintsika farany teo a de tsinona izany fa ny fanjakana. Fa ao anatin'le contexte foana hoe Salamo 2:3-3 mikomy amin'i Jehovah sy ny mesia. Amaky andinin-tsoratra masina isika Apokalipsy 13:10-13 fa kitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izany. Ary hitako fa indro nisy bibidi iray koa niakatra avy tamin'ny tany ary nanana tandroka roa tahaka ny an'ny zanak'ondry izy sady niteny tahaka ny dragona. Hazavaiko vetivety a izay verse izay ataoko tsotra de tsotra. Ary indro nisy bibidi iray koa niakatra avy tamin'ny tany. Bibidi anankiray koa niakatra avy tamin'ny tany. Zany hoe tsy taiza izy io ny forona, tsy avy aiza izy io a, tsy hoe zavatra mitsoka izy io fa tena hoe miakatra. Mipoitra avy tamin'ny tany. Ny tany a ao anatin'ny Baiboly a de midika ihany koa hoe isika olona. Raha vao miresaka an'izay hoe isika olona izay a de corps âme esprit. Maninona no ambarako eto hoe ny tany a de midika ao amin'ny Baiboly fa isika manambara antsika olona. Ny tenantsika olombelona de misy composition isan-karazany. Misy magnesium a, misy fer ao a ary vovotany namoronana antsika. Ny 70% ny vatantsika 70% mahery eo eo de rano avokoa ny composition any. Ary ty globa terrestre ity ihany ko a pareil 70% ny ty globe terrestre ity a ity tany onenantsika ity le vonina hompitiana ity a de rano ihany ko a no mameno a tafiditra ao anatin'ny composition any. De ao anatin'ity tany
izay iainantsika tia misy ny petrôla, misy ny magnésium, misy ny singa rehetra, ny fer sy ny sisa rehetra eta amin'ny tenantsika olombelona ihany koa. Ny mpandinika ny siansa zareo siantifika manapahaizana de manaprofo an'izany ihany koa. Ihany tompoko, Apokalipsy 13:11, ary hitako fa indro nisy bibiky iray koa niakatra avy tamin'ny tany, ary nanana tandroka roa tahaka ny an'ny zanak'ondry. Tahaka ny an'ny zanak'ondry. Itsika tsy nanana zanak'ondry. Zanak'ondry tsy nisy klema afa-tsy i Jesosy Kristy. De raha tohizantsika ny famakiana, tahaka ny zanak'ondry izy ny baiboly a, sady ny teny tahaka ny dragona, crache feu. Ny dragona rehefa miteny a, rehefa manambara zavatra de kisary a micrache feu. Fa izay hoe micrache feu izay a, raha hoazaveky tsotsotra de miteny miompapana ozy ny baiboly. Zany hoe rehefa miteny zany lay ambara fa bibidia mivoaka amin'ny tany eto a, de to zavatra manohatra ny sitrapon'Andriamanitra, to zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, to zavatra mandevona ny mpanaradia an' Jesosy Kristy, ireo a mpitompo teny fatratra sy mpanao ny sitrapon'Andriamanitra araka ny soratra masina. Izay raha zavaiko tsotsotra ity Apokalipsy 13:11 ity. Mbola afaka ho azavaina lalina de lalina kokoa ankoatran'izay fanazavana izay, fa tsara ngamba ajanona amin'izay a mba ho azy ny be sy ny maro a amin'ny tokony azahoany azy a ny fanazavana. Eny tompoko, ity bibidia faharoa ity de efa nisy kisarina izy io, ary zay foana le ambarany bokyny mpitory tena, ary efa nambara antsika teto foana izay isaky ny mitondra fizarana itsika hoe tsy misy zava-baovao ety ambonin'ny tany a, fa ny zavatra efa nisy tety ambanin'ny masoandro ihany a no mbola miverina. Fa miamafy a kokoa le izy, matanjaka ambara-patonga n'ilay fotoana hoe teraka le vehivavy. De izay fanaintainana izay, izay le hoe miamafy a miamatanjaka ny degré an'le izy a, ny dimension an'le izy a, ambara-patonga ny vanim-potoana zay tsy maintsy ho tonga sy ho tanteraka faingany a araky ny fantanterahan'ny baiboly a selon an'ny faminaniana. Efa nisy izy io tompo aka, efa nisy izy io tompoko a aka ohatra tsika aka fanazavana itsika any amin'ny Exodos toko fahafito. Miverina mihitsy itsika any amin'ny Exode a ity tsinona izany, fa mitantaran'ny zanak'Israela sy ny mpanjaka mpanapaka tamin'izany izay mpampahory na nandevo ny vahoaka hebreo. De tsy izay zany fa ny farao a ny egiptianina. Exodos toko fahafito a andinin'ny fahafolo hatramin'ny faharoa ambin'ny folo a de misy tantara tahaka izao. Misy an'ny farao a mpanjaka mpanapaka tamin'izany izay mpampahory ny vahoaka hebreo. Teboka raha izay nisy any Mosesy sy Arona izay voafidin'Andriamanitra taminany profeta Mosesy alie avec Arona hanatanteraka ny sitrapon'Andriamanitra. De akôte ihany ko a misy any farao arak'ilay efa niteneniko teo a miaraka amin'ilay faux profeta. Eto tsika de manasongadina sady ny lohahevitra, izany hoe mira zotra foana ary miray lalana foana ny fanjakana ny mpanapaka. De tsy iza fa ifarao araka ny Exode 7 sy ny faux profeta ireo mazisien zay tanaka vanany farao tamin'izany a mpikirakira ny tontolony okultisma sy ny spiritisma, ny tontolon'ny majika rehetra hanoerana an' Jehovah sy ny mesiany. Zay le contexte ny salamo a 2:1-3 manamarina ny ti lohahevitrantsika tapany voalohany sy tapany faharoa efa nizaraina teto sy fizarana izao izarantsika izao a de momba ny bibidia Apokalipsy 13. Dina ny zavatra nisy tamin'izany vanim-potoany zany. Rehefa nanao famantarana maro isan-karazany a Jehovah tamin'ny alalan'ny mpanompo ny mpaminany Mosesy nirahana tao an-dapa de tonga teo anatrehan'ny farao. De nisy ny baiko nataon'Andriamanitra tsy toa Yahweh Elohim tamin'i Mosesy hoe
karazana démonstration le izy hoe ampiaikena any farao hoe ombany hery sy famantarana tokoa ny mpaminanan'Andriamanitra dia tsy iza zany fa Mosesy sy Iarona. Dia nisy ny tehana nentin'ny Mosesy tamin'izany dia natsipy ny tehana, rehefa natsipy ny tehana dia nivadika mena rano. Zay ny volonté de Dieu, zay ny volonté an'i Yahweh Elohim. Fa etsy ankilany a dia misy any farao izay mafo manandevo ny vahoaka Israel, vahoaka Hebreo, ny fiangonana Hebreo, peuple élu, miaraka amin'ny faux prophète, dia manao asa sy fahagagana ihany koa tahaka ny nataon'ny Mosesy sy Iarona. Raha nanipy ny tehana i Mosesy sy Iarona ka nivadika mena rano, dia paray nanipy ny tehana ihany koa, nanipy ny tehiny ihany koa ireto magicien mpandalany okultisma, mpandalany spiritisma, mpanao matsika tanakavanan'ny farao. Paradoxe parallèle amin'ny akta nataony Mosesy sy Iarona anoerana ao anatin'ny demonstration ny sitrapon'Andriamanitra ho fampisehoana fa profeta sy ny faux profeta a dia afaka manatanteraka, samy mampiaika, samy mampiseho ny heriny ao anatin'ny ideôlôjia tompony a sy ny Andriamanitra arahany. Dia ny zavatra nisy a rehefa narahantsika ny tantara dia natelin'ny menarana avy amin'ny tehin'ny Iarona sy Mosesy a ny menarana ankilany a, izay le manambara fa misy foanany force supérieure suprême Yahweh Elohim manoloana an'ireny karazana faux prophète isan-karazany ireny. Ohatra anakiray izay efa nizareko anao izay, hiditra amin'ny ohatra faharoa isika. Ohatra faharoa ihany koa a entiko anambarana amintsika hoe alie foana, miara-miasa foana ny mpanjaka, ny mpitondra firenena anankiray, ny mpanandevo anankiray, miara-miasa amin'ireo faux profeta atanteraka an'ilay contexte amin'ny mabiby dia azy. De tsinona izany fa le salamo 2:1-3 hoe mikomy amin'i Jehova sy ny Mesia. Tantara faharoa hoy aho hoentsika namarinana fa tsy miteniteny foana isika fa miangy amin'ny tontolon'ny voasoratra andrato anaty baiboly foana. Tantara faharoa izay hozaraiko amintsika indray a de ny tantarany Elia Ahaba tamin'izany vanim-potoana izany a ary Jezebela vadiny izay a tao anatin'ny tontolon'ny fanjakana manohatra ny mpaminany. De tsy iza fa Elia ary nandringana ny mpaminany Jehovah tamin'izany vanim-potoana izany izay manomeny kisary salamo 2:1-3 foana hoe mikomy amin'i Jehovah sy ny Mesia. De vakinao indray ny baiboly mpanjaka voalohany a 8:10 mpanjaka voalohany a oui mpanjaka voalohany a 18:19-21 le izy a raha tsy diso a. De any amin'ny 2:9-36 any a mazava hoe hoe ny fiafaran'ny tantara de hoe nohaniny alika mihitsy any fatin'ny Jezebela satria izay koa no efa teniny a de nataony Jehovah Yahweh Elohim tanteraka taminy le izy. Bon bref, fa ny zavatra tiako ampitaina amintsika de le fipetraky le sujet izay akatsika lesona isy fampizarantsika eto foana hoe ny bibidi a ity tapany faharoa ity hoe faux prophète ity izay miara-miasa foana amin'ny fanjakana fanazavantsika farany teo a, ireo no metraka ny lamina, ireo no ampahory ny vahoakan'Andriamanitra, ireo no ampahory ny mpaminanin'Andriamanitra, ireo no mampahory ny zanak'Andriamanitra, ary ireo no mametraka amitery amikeriny, zany hoe en force nentiny ilazana azy de hoe amin'ny structure dictature. Zay mihitsy le izy mampahory ny vahoakan'Andriamanitra
Ao anatin'izay contexte izay a, amin'ny mahabiby ty azy, zany biby ty zany de hoe féroce, tena hoe mpiaza, tena hoe prédateur. Ary zay tratran'izany biby ty zany de rotodrotika, simbasimba hatramin'ny ainy a, manefa mihitsy ary raha afaka amin'izany fisamborana biby ty zany de fantatsika reny mpanaraka ny reportage a, amin'ny Nat Geo reny a, amin'ny télé RTE sy ny sisa TF1 a, fa izany fiazan'ny biby ty zany, zany fanombany biby ty zany a, izany fomba fikirakirahan'ny biby ty zany a, de tena hoe mampahory sy tena hoe raha afaka amin'izany a, raha misy olona afaka amin'izany, raha misy biby afaka amin'izany a, hazan'ny biby ty zany a, de potipotika tsy maintsy misy sekela, tsy maintsy misy fahapotehana zay vao tafavoaka amin'izany, mba ilazana antsika hoe atrocité an'ny zavatra atao anatin'ity fizarana ity ny amin'ny resaka biby ty a sy ny heriny. De inona ny zavatra nisy a araka izay mpanjaka voalohany 18-19-21 izay de tsy inona fa misy any mpaminany Eli, misy any Jezebela sy Ahaba zay mpisahana ny fanjakana tamin'izany vanim-potoany zany. Jezebela de ambarany boky ny Apokalipsy toko faharoa andinin'ny faharoapolo vakitsika vetivety zay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Jezebela atao amin'ny Apokalipsy toko faharoa andinin'ny faha roapolo. Kanefa manateny aminao a, satria ianao mandefitra amin'ilay vehivavy a Jezebela izay milaza ny tenany ho mpaminany vavy ka mampianatra sady manoloko ny mpanompoko hijangajanga sy hihinana hena naterina tamin'ny sampy. Izay milaza ny tenany ho mpaminany vavy, faux prophète. De Jezebela ho araka ity tantara itya tsy manam-potoana itsika amakina ny toko sy andininy manontolo, fa tiako raha anao zay tantara zay sokafanao ny baiboly. De Jezebela zany araka ity ambaran'ny bokyn'ny Apokalipsy toko faharoa andininy fahatelopolo ity de maka ny toeran'ny faux prophète. De en même temps izy misahana ny fitondrana ny firenena miaraka amin'ny Ahaba mpanjaka. Ary raha mandinika ny tantaratsika eto amin'ity mpanjaka voalohany ity de i Jezebela ilay faux prophète, ilay prophétesse, izy no mikirakira ny fitantanana ny fanjakana ao anaty ho fampahoriana ny mpaminanin'Andriamanitra Eli, mpaminany tamin'izany vanim-potoana izany, sy ny mpaminanin' Jehovah izay nateliny sy naringany sy naripany sy nampahoriany a araka ny contexte mpanjaka voalohany a 18:26-26 19 sy ny sisa rehetra arak'ilay efa nozaraiko antsika rehetra teo. Inona ihany koa no azambara rehefa nandeha ny tantara, rehefa nandeha ny tantara de nametraka lamy maro Jezebela de araka tamin'ny Ahaba mpanjaka arak'ilay nolazaiko teo a, tsy izany nolaza fa ny baiboly a manamafy an'izany. De i Jezebela no nandray ny kômandy any amin'ny fitantanana ny firenena tamin'izany vanim-potoana izany. De rehefa nandray ny kômandy fitantanana ny firenena izy de ny tao anaty obsession, ny tao anatin'ny lohany nateriny fony de ny fihazana ny vahoakan'Andriamanitra, ny fihazana ny mpanompon'Andriamanitra. Maninona izany zavatra rehetra izany no ambarako atsika? Ilazako amintsika fa mitombona foana ilay contexte ny Salamo toko faharoa andinin'ny voalohany sy fahatelo a, milaza hoe mikomy amin'ny eo Elohima sy ny mesiany. Ary zay a no contexte ny ainany vahoakan'Andriamanitra soa ilay exode exodos toko fafito ny raisiko tary ambony, soa ity tantarany Eli, Ahaba, Jezebela sy mpaminan'Andriamanitra akoatrany Eli ity ary ny mpaminanny Bala 450 a sy ny efatsato isa izay mpiara-miasa faux prophète niaraka taminy Jezebela sy Ahaba mpanompon'ny Bala izay ny obsession an'izy ireo sy ny tao andohan'izy ireo sy ny tao ampon'izy ireo araka ny rafitra sy ny lamma izay tao ampon'izy ireo nahaterin'izy ireo a de ny ampahory a ny vahoakan'Andriamanitra, ny mpaminanin'Andriamanitra ireo rehetra elu tamin'izany fotoana izany. Riavana no fidiako manokana ity sujet hoe biby ty ity
tamin'ny farany teo a de ny amin'ny resaka fanjakana ary amin'iza izao a vanim-potoana izarako aminao izao de tsinona izany fa ny resaka faux prophète io mpana ny resakitsika amin'izao vanim-potoana izao de tsinona izany fa tena mikoriana be ry havana, tena mianaka be, tena manapaka eo amin'ny fiainatsika zanak'olombelona partout eto amin'ity globe terrestre ity, ity endrika faux prophète ity, ity faux prophétie ity, ny tontolony zany faminaniana sandoka izany a, ireo misalotra ny ministera manao usurpation, mitonona ho mpaminany, kanefa mpiara-miasa amin'ny fanjakana izay mpiketrika sy mpikonokonona mpandamina ny tontolo izay ao anatin'ny contexte hoe mametraka ny lamina ary miroso amin'izay lamina izay a, mamarana izay fantaterahana sy ho fantaterahana izay lamina izay izay efa mandoa amin'ny application araka ny fanazavantsika farany teo a, ao anatin'ny tontolon'ny ordre mondiala ho fampahoriana ny zanak'Andriamanitra, ho fampahoriana ireo rehetra elu, ho fampahoriana ireo rehetra izay manankipo amin'ny tontolo ny fivavahana monoteista Andriamanitra i Abrahama, Isaka ary Jakoba. Ry havana, fotoana izao izay tokony a ahiratan'ny masotsika. Maninona no miteny an'izany? Ireto misy a ohatra vitsivitsy a izay entiko ilazana amintsika fa efa ao anaty danger imminent isika amin'izao vanim-potoana iresantsika izao. Pourquoi hoe ao anatin'ny danger imminent? Io ny linina rouge a, de efa ao anatin'ilay linina rouge isika amin'izao vanim-potoana iresahako izao, amin'izao vanim-potoana ifampizarantsika izao. Ny fanjakana mioko amin'i Jehovah sy ny Mesiany a de efa tsy misy intsony fanjakana tsy eparne amin'izany contexte izany. Atreo amin'ny fanjakana Israela tamin'ny vanim-potoanany Solomona mpanjaka, oui, atreo a dia plus ou moins nanao tsy nanao ny sitrapon'Andriamanitra ny mpanjaka ny fandimby nisy. Nisy ny nanao tamin'ny fony tahaka ny Davida mpanjaka, nisy ny plus ou moins nanao de avy eo tsy nanao ohatrany Saoly mpanjaka sy ny sisa rehetra, jerenao ny histoire any amin'ny testamenta taloha. Fa a partir an'izay ny fanjakana nisy rehetra tompoko dia fanjakana mikendry mikendry ary zay mihitsy le fahatanterahan'ny Apokalipsy 13:14 mikendry miresaka an'le Kolosia au pied d'argile d'argile la amin'izay contexte izay de hitantsika le hoe endrika fanjakana amin'ny fandimby a, ary ara-baiboly hitantsika amin'ny fanjakana persa hatraty amin'ny fanjakana romana izay nampahory ny vahoaka hebreo. Misy endrika be da be tahaka ny bibera, ny leoparda, ny liona sy ny sisa rehetra izay manome an'la image mampahory ny firenena Israela peuple elu fanjakana voafidy izay mitohy ary izay le ambarany bokyny mpitoroteny foana hoe tsy misy zava-baovao ety ambony masoandra fa izay degré zay ny mbola miamahery vaiky amin'izao vanim-potoana iainantsika zao a, de mbola mipetraka foana izay contexte zay a, mbola mipetraka foana izay fahamarinana izay hoe ao anatin'ny fanjakana mikomy amin'i Jehovah sy ny Mesiany antsika miara-miasa amin'ny karazana faux prophète be da be mihitsy rihavana ao anatin'ny fametrahana ny lamina ho fampahoriana ny zanak'Andriamanitra sy ny fiangonana lohan' Jesosy Kristy. Tiako tenenina amin'izay de ireo rehetra ao anatin'ny kitapo antsoina hoe mpanaradian'ny Kristy. Ary raha mikirakira ny tambajotra isika tsy jery lavitra de efa betsaka ry havana ny karazana persécution anatin'ireny tambajotra ireny a. Ny mivantana de hitatsika reny tany amin'ny faritry Moyen-Orient reny a, any Korea, any Chine, any Inde, partout tsy misy eparne a, eny fa anaty Europa ary de efa miatery zany lalana izany, apetraka ny resaka loi, liberté, égalité, ny resaka charité a,
ny tontolo ohatran'izany a mba hahafahana hoe miaro ny zon'olombelona, fa paradoxe amin'izay a manery ny fahafahana manompo an'Andriamanitra, manery miakely any ny lalana ny tuyau zany ahafahatsika manana fifandraisana amin'Andriamanitra, to lasa hoe tsy alaizy intsony, to lasa hoe terena mihitsy ianao toy misy zavatra lamina apetraka zay tsy hahafahanao manompo an'Andriamanitra, ary zany ny anton' la icité de l'état. Tsy diratsika detay fa azonao ny tiako ambara am'izany. De izay no antony mahatonga anahy anindrika eto hoe ao anaty contexte efa ao anaty danger imminent isika riavana, ary tsy tokony atoritory intsony a, tsy tokony a ho varindrina intsony a, fa arak'le ohatra ny raisiko teo Exodosy a toko fahafito miresaka any farao a sy ny magiciany a faux prophète alieny araka tamin'izay nampahory ny vahoaka hebreo sy lay ohatra faharoa ny raisiko a Ahaba Jezebela mpaminany sandoka araky ny apokalipsy toko faharoa andinin'ny faharoapolo a sy Elia mpaminany Jehova, lay Jezebela sy Ahaba zay nikeny foana ampahory ny peuple elu a ny vahoakan'Andriamanitra ny mpaminan'Andriamanitra. Vakinao ny mpanjaka voalohany a toko fahavalo ambin'ny folo a ny 35 a 39 a manambaran'izany rehetrarehetra izany a. Bref, alafay moa a mandresy foana iao Elohima tahaka an'ilay fandresena hoe nateliny menarana tehiny Arona sy Mosesy a ny menarana tehina faux prophète mpanjaka pharaon a sy ny magicien. De izay ihany koa leky sary miverina ao amin'ny mpanjaka voalohany toko fahavalo ambin'ny folo a aty amin'ny andinin'ny fahasivy amin'ny telopolo hoe na de votondrano be mihitsy ara ny altarany Elia mpaminany tamin'izany vanim-potoany zany a ny fitosana rano ny fanatitra de ny afon' Jehovah nidina nandevona. Izay le démonstration de force mampiseho Andriamanitra fa hoe ary rassureko anao hoe mahereza anao amin'ny fanomponao a mitafihery a ary aoka ny intimité anao sy ny fifandraisanao lalina amin'Andriamanitra, na de ao anatin'ny contexte artsika miaina araka lefa nylazaiko teo hoe tery de tery ny tuyau ahafahana manompo an'Andriamanitra, ary mampahory de mampahory ny fanjakana misy na ty aminay a na any aminareo miaraka am'ireo faux prophète be da be miara-miasa aminy a. De ny ampahirezako anao a manana finoana, manana fanantenana, ary miaina mahaiza miaina an'le fitiavana Andriamanitra de fitiavana. Zay ihany koa ny fanambaran'ny Paoly a, zay ny ankorazeko anao afahatsika mivoaka ho mpandresy. Manina moa zany miteny hoe misy faux prophète be da be miara-miasa amin'ny mpanjaka ny mpitondra firenena amin'izao contexte sy faninandro a iainantsika izao. Raha ny aty amin'ny faritra misy anay zao aty Eropa aty amin'ny tany mandroso zany na any Amerika ohatra aty Eropa de mipetraka tsara ny lalàna any amin'ny resaka hoe laïcité de l'état. De vokatry ny fipetrahan'ny lalàna sy ny heran'izay lalàna izay resaka legalisma, ny resaka droit izay mihatra tokoa aty rarabe zany hoe resaka corruption izany, ary ao anatin'le tontolony hoe laïcité de l'état de tsy afaka monsieur manifeste ireo antsoina hoe faux prophète ireo, fa ho porofoko aminao fa alie am'le fanjakana foana ireo antsoina hoe faux prophète ireo. Pourquoi hoe alie am'ireo mpitondra fanjakana foana ireo antsoina hoe faux prophète ireo? Raha ny ka eto France fotsiny aty amin'ny misy anay zany de ny fitondrana frantsay fantatsika ny relation resaka gouvernance izay resaka gérance sociale de relation France Afrique. Aty a France tsy misy izany prophète izany tahaka ny any Madagasikara sy any Afrika izay maniry sy petsaka tokoa eraky ny elakelatrano, fa izany akory tsy midika hoe tsy miara-miasa ny fanjakana la France Europe sy ireo faux prophète izay maniry ohatra ny anana any Afrika.
fa aty amin'ny toerana izay misy ny legalisme ny loi miatra dia tsy hitatsika ireo faux prophète ireo fa ny fiaraha-miasa France Afrique de mipetraka foana ary ny lamina amin'ny fametrahana marionety sy ny conseil ambadika rehetra sy ny torohevitra rehetra ny amin'ny tokony ho famelana malalaka nyireny karazana dénomination ireny karazana antokom-pivavahana ireny karazana doctrine manimba mpino dans le sens sa hoe fivavahana maniry que ce soit chrétien io na finoana hafa de mipetraka foana ary tena miasa manao viveriny any mihitsy ireo faux prophète a satria ao anatin'ilay lamina France Afrique resaka politika internationala izany tsy mivantana izany zavatra resahantsika izany tahaka ny hoe io Madagasikara de ao Madagasikara misy antokom-piangonana isan-karazana de isak'lay antokom-piangonana misy faux prophète be da be tsy izay le tranga fa io ny fanjakana la France io ny fanjakana Europa de misy ny relation France Afrique de misy ny lamina zay apetraka ordre resaka complotisme de ao anatin'izay resaka ekeras compa izay izay kajikajy izay de tsy maintsy manaiky ireo mpitondra ary tsy maintsy manatanteraka ny baiko mivatana na akolaka manerana ny Afrika ao anatin'ny ho fiasany reny karazana faux prophète isan-karazany reny a halalaka anatanteraka ny asany ao anaty diversion fanahy mampiraikiraika ny vahoaka ny valala-bemandry a ao anatin'ny famitahana mba hahafahany lamina sy ny antsoina hoe ordre mondiala hipetrapetraka sy ho tanteraka arak'ilay kajy nyireo a elita ao anatin'ny tontolony miafina sy ny tontolony complotisme riavana mazava amitsika angam'izay atreo a de mitombona foana ny fanazavantsika fa alie foana ny fanjakana misy izay a mikomy amy Jehova sy ny mesiany a alie amreo a karazana faux prophète isan-karazany a soit mivantana soit ankolaka ao anatin'ny fanatanterahana n'ilay hoe mioko amin'i Jehova sy ny mesiana ireny karazana faux prophète ireny a raha ohatra hoe any Afrika de fantatsika tsara hoe betsaka ao ny karazany izay manana ny toe-pana araka an'andriamanitra zay le hoe mampamirapiratra ny tavany a ho tahaka ny endriky ny mazava ary zay mihitsy le hoe ange de lumière satana jereno to tahaka ny hoe olona kline mamirapiratra mazava fa manda ny herina que ce soit ho a chrétien io a na finoana hafa io jery ndray tsika finoana hafa pourquoi hoe alie foana ny mpanjaka mpitondra firenena mpanjaka hoy aho a aba mpanjaka niaraka tamin'y jezebela mpitondra firenena France Afrika Madagasikara sy ny any Afrika rehetra mivantana ankolaka ary ijerytsika ka ohatran'izay ihany a mitovy amin'izay ihany a fa karazam-pinoana hafa asaiko anao a amaly any am-ponao any itiaka matatra anankiray ity misy mpaminany anankiray a izay betsaka mpanaraka tokoa faharoa manarakaraka ny kristianina ary atsoatsy a de ihoatra ny kristianina ny mpino mpandala izany a fotomponoana izany de tsinona izany fa ilay mpaminany izay tena isitrahan'ny mpino mpandala io antokom-pinoana io a de
I Baiboly ampiasain'ny kristiana io ihany no ataony plagiat. Ny Torah ampiasain'ny judaisma io ihany no ataony plagiat. Falsifiaina. De Jesosy Kristy ovainy hoe Isa. Eo izy a de misoky miadana, manana ny toe-panahy araka an'Andriamanitra fa mandany herina. Raisiny daholo Jesosy Kristy, raisiny Abrahama, raisiny Isaka, raisiny Ismael, raisiny tantaran'i Jakoba, raisiny daholo reo anaty Baiboly reo fa mandany herina, surtout hoe Isa tsy maty teo amin'ny hazo fijaliana fa taminany tsotra ho izy. Isa tsy nitsangana tamin'ny mahajany ozy izy a. Isa de doktera fotsiny ozy a. Kanefa ny valero an'izany Jesosy Kristy zany a nanolotra ny ainy teo amin'ny hazo fijaliana. Important be zany a, izany no antoko ny salut ho atsika kristiana. De toy izao koa ny fanazavana. Ny contexte atsika de hoe faux prophète. Faux prophète Bible dit faharoa. Ary ao anatin'le contexte asalamy toko faharoa fanao hoe mikomy amin'i Jehovah sy ny Mesiana. De ilay antoko mponoana tondroiko sy azavaiko aminao eto araka ny fanazavana farany teo a hoe plagiat ny Baiboly, falsification. Dia mandeha izy amin'izay finoana izay toy ny hoe manana ny toe-panahy araka an'Andriamanitra selon la Bible fa mandany herin'i Jesosy Kristy. Dina ny zavatra misy hitra amin'le contexte tika salamy toko faharoa azafady salamy toko faharoa voalohany ka hatramin'ny fahatelo hoe mikomy amin'i Jehovah sy ny Mesiana. Rehefa raha ntsika nefa nytantara de hitatsika ireny tranga tsy voaela voaingakaingana ihany tany amin'ny faritry Moyen-Orient iny a ary mianaka any Afrika amin'izao vanim-potoana iresantsika izao a ny tontolon'ny Boko Haram sy ny sisa rehetra. Anamarina antsika an'le hoe mikomy amin'i Jehovah sy ny Mesiana ny asany manaraka azy eny ihany ozyn'ny Baiboly. Tsy zany miteny an'izany fa ny Baiboly a. Na mitsaingoko an'i Abrahama ary izy, na mitsaingoko an'i Jesosy Kristy ary izy ovainy hoe Isa, na mitsaingoko an'ireo patriarika isan-karazany ary izy de ny asany manaraka azy eny ihany. De hitatsika ny tantara reny tontolon'ny Daesha, Boko Haram, ny fanatika isan-karazany akosy atroaty a zay miantso hoe alao akbar entre parenthèse zay anazay a sady mamono olona. Izay le hoe mikony amin'i Jehovah sy ny Mesiana. Mba ilazako amintsika fa hoe efa ao anaty danger imminent isika ryavana, efa ao anatin'ilay contexte hoe ny fiainana ihanantsika ny rivotra fo atsika de rivotra anjakan'ny biby ity faux prophète miara-miasa amin'ny mpanapaka ny fahamaizinana ity zao tontolo zao itya efesianina sisa demonia. Ary tsy misy eparne am'izany a fa na amerika raha de fantatsika hoe amerika il travaille avec qui à l'époque Trump président fikonokononana anangana ny troisième temple miaraka amin'ny sioniste ho fananganana ny mesi izay manohatra ny fahamarinan'ny Baiboly. Azonareo ny tiako ambara faux prophète daholo ny ao ambadika zany rehetrarehetra izany ny faux mesi. Bref efa faminaniana avokoa zany rehetrarehetra izany. Matoy izany zavatra rehetra izany no tantaraiko atsika de anamafisako amintsika ary anambarako amintsika fa miaina fanandro farany isika amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Inona ny zavatra misy eto Madagasikara ryavana? Raha ny zavatra misy eto Madagasikara eto tsy mivize akiky sosoa, tsy mikendry olona
fa aka ohatra vitsivitsy isika ilazako aminao fa efa eo anoloanao a ny bibidi ary efa manapaka amin'ny firenena malagasy a. Triste vérité, malahelo amilaza aminao a fa izay ny marina. Votsiangana ry avana nisy profety niakatra tele Joana brésilianina anavitra ny Madagasikara ozy zay ny profesiany, de manao sema eo izy a, de asiny croix a, de mandeha ny tontolon'ny complotisme, de misy fanjakana mihitsy manohana anazy a, mise permettre anazy a, mamela azy hiakatra plateau. Bref, atsanokoatra eo anjaranao no manao fanadidiana, anjaranao no mandinika an'izany zavatra lazaiko zany, anjaranao no mieritreritra par rapport amty sujet dikortiketsika ity ifampizarantsika ity hoe bibidi faux profety a, bibidi faharoa miara-miasa amin'ny bibidi voalohany a, fanjakana eta, ary ireo no manatanteraka ny kontekste ny salamo toko faharoa mikomy amin'i Jehovah sy ny mesia, ary ny fanjakana ny fandimby teo Madagasikara de fantatsika ety miakatra ty fireneny ity. Aza matahotra mino fotsiny ihany fa ny fitiavana ny lehibe indrindra sy ny sisa rehetra efa profesia daholo zany, filalaovana ny tenin'andriamanitra. Inona moa ny atao hoe profesia? Ndeo ovakitsika vetivetsa profesia zay a, ny bokyn'ny apokalipsia tsy tadidiko izay a, ny apokalipsia 19:10 raha tsisy ao mety 10 a aitsy io am'izay, ny filazana ny Jesosy, ny filazana ny Jesosy Kristy a no fanahin'ny faminaniana. Donc zany ny mpaminany anakiray zany, ny profeta anakiray zany, mipredira, mipreivoara, manambara an'i Jesosy Kristy, de mitondra ny fanahy mampaminany azy izy amin'izay fotoana izay. Fa raha ohatra zany misy olona milaza hoe anavitra amin'ny Madagasikara, milaza hoe ho prezidantko ny atso atsy, milaza hoe eto le hoe miteny miopapana bibidi faharoa apokalipsy toko fahatelo ambe folo andinin'ny faraiky ambe folo, ary efa io ambany masonao zany efa ao Madagasikara zany hoe izaho zay miresaka aminao zao izy lay lehilahy, tsaratsara io amin'ny teny an'io, mialatsiny amin'ny teny an'izany, izaho zay miresaka aminao zao no mesia, miteny no ampapany. Ny ankamaroan'olona moa variana amin'ny papany katôlika, variana amin'ny finoana katôlika centriane ny fijeriny a, bref zay ny azo no afahany manamarina ny doktrina sy ny religion-any. Mety ho marina zany, mety ho diso zany, fa tsy hitany akory ny zavatra misy eo ambany masony. Zany retraretra zany a, izany posiera, izany poudre ipoka, ary efa manomboka mirehatra, efa mamofona izany. Izany ry havana anao, anairako anao hoe efa eo ambany masonao, ary efa miara-miasa manan-kenda anao, mampijaly anao, mampahory anao ny fanjakana sy ny faux profety a, miara-miasa aminy a, ao anatin'ny fanatanterahana foana ny lamina ordre mondiala hoe mikomy amin'i Jehovah sy ny mesiany, ary iamafy izy io a, zay le hoe fanaintaina ny vehivavy iteraka, hitombo ny degrean' izy io a, ary araky ny ambaran'ny baiboly hoe ho avy ny fotoana ho a l'extrême ny fanaitanana, grande tribulation, efa ho anaty tribulation isika izao, zay hoe tsisy fanaitanana intsony a tahaka izany a, ary tsy hisy intsony, zany hoe souffrance absolue mihitsy zany, avec atrocité. Teo a de niteny nanazava tamintsika le hoe apokalipsy 19:10 hoe filazanan' Jesosy no fanahany faminaniana. Ry havana, mila manana fifandraisana matotra amin'andriamanitra tsy to isika, mila mandeha amin'ny fitaritan'ny fanahymasina isika, mila ampivavaka, zava-dehibe zay zavatra lazaiko anao zay, mila ampivavaka isika satria ny vavaka dia ao no fa atsika
miady. Ao no fahatsika mireparé ny momba antsika. Ao no fahatsika misentré amin'Andriamanitra, mibanjana an'Andriamanitra. Ao no fahatsika mireparé zavatra maro. Ao no fahatsika mandray fanambarana avy amin'Andriamanitra. Ao no fahatsika mahita fanehoana avy amin'Andriamanitra tsito. Zany hoe Andriamanitra tsito mampahita vision ary isika mijery mahita. Ao anatin'ny vavaka daholy a ny fahatanteranan'izany zavatra rehetra izany, ary ny vavaka ry havana io ihany no seul arma ahafahatsika mifoaka ho mpandresy. Be da be ry havana ny olona mahaitsy anjery toko sy andiny ny baiboly. Be da be ry havana ny olona no teôlôjianina ny connaissance sany azy de miopapany. Bref, be da be ny olona no milaza azy ho profeta, ministère ou fanomezam-pahasoavana sy ny sisa rehetra. Tian'olona mantsy misambotsambotra n'io resaka hoe mpaminany profeta io, satria ahafahana miintimide anao, ahafahana mamono lolo anao, ahafahana mampanaiky anao avy atrany. Ary fantatry ny devoly zay, ny devoly fetsy be mihitsy. De io ministera io a ohatrany fanasitranana karazana fahagagana isan-karazany a, zay foana le fomba fiasan'ny devoly. Ary io ministera io ny samborony, ny safidiny, ny fantenany manokana mihitsy a, ary natolo ny an'ny mpanjaka ny fahamaizinana izao tontolo izao a, devoly en personne demoni omeny andreo mpitondra fanjakana reo elita mondiala, ary omeny fafahana miara-miasa araka ny fahefana ananany. De raha tsy ampivavaka arak'ilay nolazaiko teo ianao, de irenirehetra ireny a manana ny toe-panahy araka an'Andriamanitra raha mijery fotsiny tsika ny resaka charité aty a France ohatra, liberté, égalité, fraternité. De izany rehetrarehetra zany a rehefa dinihanao de to mira sotra amin'ny ambaran'ny baiboly hoe aza mamono olona, aza mijangajanga ohatra ny any Madagasikara hoe tanindrazana fahafahana, fandrosoana tsy fantatro, fahamarinana entre parenthèse hoe fahamarinana marina ve. De ny constitution a, ny loi rehetra, ny décret rehetra de manasazy andreo rehetra mpandika lalàna, zany hoe ny fahamarinana anao mpanjakana. Fa ale voara hoe ny zavatra misy ve izay marina. Tsy tanisa zavatra betsaka isika hoe ao amin'ny fitsarana fotsiny. Ny sokatra mivoaka ny volamena, ny fampahoriana ny madinika mangalatra gana par rapport amin'ny mamoaka malety sy ny sisa ohatra zany. Bref, be da be ilazana amintsika hoe ny devoly de tena mahay mamboatra constitution izy a, mahay mamboatra lamina izy, anehony endrika hoe mazava izy. Fa ao ambadika de ny mpitsara manana endrika fô profeta, ny président a manana endrika fô profeta, ny mpitondra vavavahana zay fô profeta en personne de alie miaraka amireo ihany tsio ny karazana fô profeta isan-karazany a de miara-miasa aminazy a ary tanakafanany a mba ampidirany a ny vahoaka tsy manatsiny a, tsy manana discernement, tsy manana fifandraisana matotra amin'Andriamanitra ao anaty diversion de miraikiraika de ny farany a lavo ao anatin'ny tsy fahalalana. Ary zay le tanjon'ny devoly. De betsaka no tratra ry havana teo a de niteny any misy andrizareo hoe tsaratsara pourquoi hoe hatram'izao mbola tsy voasambotra petraka ny fanontaniana, pourquoi hoe teny miopapana de reny betabe aty afrika reny maninona no mandeha eny foana izy. De anjaranao no mamaly ny amponao izy any eo ambadika miara-miasa amin'izy mba ilazana amintsika araka ty sujet ty hoe ny faux profeta biby ty faharoa sy ny biby ty voalohany a mpitondra mpanapaka ny firenena isan-karazany avy a de alie foana ireo a hioko amy Jehova sy ny mesia. Averiko ihany apokalipsy 19:10 ny filazanan'i Jesosy fanahy ny faminaniana. Maninona izay no averiko aminao?
mba hafantaranao fa ianao a dia afaka ho mpaminany amin'ny filazanao an' Jesosy. Zay filazanao an' Jesosy zay a de filazanao fitiavana fotsiny ihany, filazanao ny zava-miasa miafina Jesosy Kristy Jehovah ny mpamonjy, Yahweh Elohim no masia mpamonjy. Zay fotsiny ihany fa za manaiky rebirebe ny olona amin'ny ohatran'ny sistema meteo hoe rapitso a de 80% d'humidité ho avy ny orana, rapitso a de hitsoka ny vent du nord na ny vent du sud, tsoka timo, tsoka varatra sy ny sisa rehetra, kanefa calcul daholo le izy lamina. Kitiako foana ny sainao mba haranitra, kitiako foana ny sainao mba ho taitaitra anao. Zay no anjarako, mizara akony a de manaitaitra anao a, fa za tsy maka ny toerany fanahy masina ndrisy lahatra anao. Mizara fotsiny ihany a tompoko lahy, mizara fotsiny ihany a tompoko vavy a, ary efa tena manapaka ao amin'ny firenentsika efa tena miara-miasa, efa niara-miasa foana teo anatin'ny manda ny fandimby a nisoatra teo nyraisiko a mpaminany breziliana vavy zoana miaraka tamin'ny pilote a sy ny sisa rehetra hoe anavitra Madagasikara. Zay le profesiana Madagasikara zao, voalohany grande puissance mondiale lasa fafiry, faharoa amin'ny firenena mahatra indrindra, lazana aminy hoe aiza le profesi, ary araka an'ilay Apokalipsy 19:10 de hoe filazana n'iza no fanahany faminaniana. Ary tsy zay ihany fa nisy tranga ihany ko hoe ny président repoblika tamin'ny vanim-potoanany dia secrétaire générale ny FFKM tamin'ny vanim-potoanandrony. Zay le teneniko anao hoe miara-miasa foana, aoka tsy ho variny ianao, misy fiaraha-miasa, misy lamina efa matipaiky ao, misy zavatra efa voakirakira ao. Zay le hoe ny zanak' zao tontolo zao a manan-tsaina intelligent mihoatra amin'ny zanak'Andriamanitra, ka raha tsy manana ny fahendrena avy any ambony ianao a, raha tsy manana odi-maso ianao, isokafany masonao, airatany masonao a, de ho ateliny ity zao tontolo zao ity, ho ateli ny lioana mierona sy mirendrena. Andrapaka ny zanak'Andriamanitra ity amzao, ity amty zao tontolo zao ity. De aitsika moa Madagasikara ny karazana apôstôly, ny karazana bishop, ny karazana reveron, ny mpisorona koenina sy ny sisa rehetra ao anatin'ny tontolo ny faux prophète daholo le nitiavana. Ary matoa ireny miriari, matoa ireny a malalaka ao anaty famitahana, matoa ireny miaina ankalalahana. Nisy an'le ohatra ny raisiko teo hoe France Afrika efa lamy mamaty paika mipetrapetraka io ry havana, ary matoa ireny mbola eo. De petrohany an-tsainao ny fanontaniana valioany am-ponao any hoe iza no misupermetra azy ireny ho eo a, ary ahoana izy ireny no malalaka. Zay le hoe miara-miasa ireo bibidia anakiroa ireo a, de tsy iza izany fa ny mpanjaka tondra firenena ary ny bibidia faharoa ny faux profeta, ametraka n'ilay antsoina hoe lehilahinota ao anatin'ny structure efa nilazaintsika farany teo zany piramidal symbolanitry zareo a ao anatin'ny fikambanana tena miafina. Farany tena farany nisy an'le nilaza azy hoe efa maty iny a, de hoe nitsangana tamin'ny maty a, de hoe apôstôly a, tatandrazy io resahako anao io, mialatsiny a manonona anaran'olona miresaka zava-misy daholo zany resantsika zany. Izy moa de tena niteny mihitsy hoe aza kitikitihana io mpitondry io a miaraka amin'ny antsibe sy ny sisa, anamafisako aminao n'le resaka hoe fiaraha-miasa miara-miasa ny faux profety a bibidia faharoa sy ny mpitondra bibidia voalohany. Zay no azoko nozarainantsika fa mino fa voarainao ny afatra tao anatin'izay fizarana anakiroa mifampitoy izay a, de ny bibidia voalohany a ny mpitondra ny fanjakana, ny mpanapaka ny firenena, ary ny bibidia faharoa ireo karazana faux prophète.
Jesosy Kristy dia niteny a takan'izao izy tany amin'ny bokin'ny Jaona toko fahafalo ambin'ny folo andinin'ny fahaenina amby telopolo hoe ny fanjakako i Jesosy Kristy a dia tsy avy amin'izao tontolo izao. Ny fanjakako tsy avy amin'izao tontolo izao. Donc zany a ireo fanjakana rehetra efa hitanao, ireo politisianina rehetrarehetra hitanao ireo zany a dia feny a, tsisy avy amin'i Jesosy Kristy ireo a. Fa ianao mamaly azy any am-ponao any a, miaraka amin'ireo faux profety isan-karazany a izay miara-miasa amin'izy ireo ao anatin'ny fantanterahany lamina izay efa miandoha ny fantanterahany zany a, contexte efa niandoha salamo a toko faharoa mikomy amin'ny Jehova sy ny Mesiany. Maherezy ianao a amin'ny fanomponao an'Andriamanitra, maherezy anao amin'ny fifatoranao amin'i Jesosy Kristy, iamafy a ny atitsika, iamafy a ny batay tsy maintsy otrehantsika, ny fanjakan'Andriamanitra ozyn'ny Baiboly a, de rombahana ary ny mpandrombaka de mandrombaka azy a amin'ny keriny a avec violence, zany hoe isasy anao zany a miatrika batay spirituel any amin'ny tontolo ny tsy hita maso any, de izay ady zay a avec violence, zay hoe avec violence zay a de misy coup échange de coup a, misy ratra, misy sekela, mety amoizana aina izany a, fa mampahiry anao a matokian' Jesosy Kristy fa izy a tsy manary antsika izany a, tahaka ny efa nitoerany foana ny arahany tamin'ny eglizy primitiva tamin'izany vanimpotoana izany a. Fiatanako nomeko anareo ozy izy a, indro aho ozy izy, indro a, indro a, eo ampovoanareo mandrakariva ambara-patonga ny fataperan'izao tontolo izao. Ho an'izay tsara fifandraisana amin'i Jesosy Kristy zany a, ary ho an'izay manana fifandraisana matotra en intimité lalina amin'i Jesosy Kristy. Jesosy Kristy misaotra anao zay noho ny fotoana totosa, misaotra anao zay tompo ny amin'izany fizarana izany voasara. Ianao ne Jesosy Kristy no mampahazava izany any am-pon'ny tsirairay ihany a, mitondra ny banga rehetra, ny tsy ampy, tsy ampy de tsy ampy tompo ny fotoana, fa ny fanahy masinao any raitsito mamanga ny tsirairay a, mitondra zava-miafina any am-pon'ny tsirairay ihany. Matsiaro manokana any Ranabavisara izay ao anatin'ny ady a, ao anatin'ny épreuve, de ianao ny tompo manampipetsaka azy, ianao ny tompo mamangy azy, mitondra solution ho azy a, ary mampahita azy ao anatin'ny vision ny amin'ny zavatra tsy maintsy tanteraka ho azy a sy ny tsy maintsy lalovany rehetra. Saotra antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Alleluia. Amen. Veloma tompoko.